Salama, salama, salama. Kabofotra mihitsy za zany an. Zay zany no atao hoe bandy kabofotra. Fa mba nihena ary izy io an. Fa mampidina an'le Salama e, salama monsieur Andry a. Salama tsika ato amin'ny youtube ato ohatran'ny somary taraiky tsika an. Miandry hisy tsika dia hanomboka tsika fa aza matahotra tompoko. Dia aminay moa araka ny lazaiko anareo somary mangatsiaka dia somary mibofobofoka ihany koa. Ndao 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 aparitao manaova partage. Tsika ato amin'ny ato amin'ny youtube manaova abonnement re re olona e. Mba mametraha kely e. Tato ato zany nareo tsisy tsisy mametraka mihitsy fa dia miady rery zoky Fleury a. Tena miady rery ny mpitondra fanjakana moa zany tsy tsy miainga e. Nefa ny mpitondra fanjakana mihitsy no tokony hanampy amin'izao hoe tena an, tsy zakan'ny tsena le revin'ny lery an. Zay anie tsy mandà raha vao hanina fa raha vao reny amin'le tanan'olona tsy dia madio ireny an dia mandà zay e. Takan'izany no nandavantsika ny fanampian'i Avarira tamin'ny il y a un mois de cela raha be indrindra io. Ndao ary fa dia voatratrika tokoa fa ny miarahaba antsika rehetra amin'izao ora ny alohan'ny amin'ny 12 aty aminay amin'ny 11 sasany izao amin'ny iray sasany any aminareo ny mazava ho azy fa tara indray Rakotomalala satria le le izy anie eo ihany zany le hoe ianao ve tonga eto de hanao cravate be hanao ohatran'ny hoe tena le fiakanjo ohatran'ny hoe avy any am-piasana sy ny karazany Mihazakazaka ihany koa ianao mamonjy tonga eto dia tsy maintsy mbola misolo akanjo kely aloha dia ny tena koa moa le fahasalamana tsy mahavita mirotoroto be ka dia faly manonona mbola tsara karakory aby akory nareo talilio ozy ny any atsimo ary akory lahaly ozy ny ao ny ao atsinanana akory sa ozy izy ny ao atsimo atsinanana Akory nga Sam Christian, elaela zany an! Costume kozy ny hova merina, tsaratsara trabakaina hozy ny andriana merina ary mbaola tsara hoy ny avy any atsinanana ny reto ralahintsika antakarana karakory hozy ny mazangà. Bon, aza miala kely vetivety tsika mianakavy an! Parce que je dois répondre à Dia tsika moa zany misy zavatra zany tantaraiko anareo ihany hoe ahoana no nahatongavan'itony atao hoe lasa ny tena. Raha ny tena marina, ny vocation-ko any amin'ny resaka hoe opération économique na ny profession-ko zany any amy toy ny créer relation business maromaro zany ny arc-ko ao anatin'ny corde-ko, fa plutôt any amin'ny resaka économique, développement ary création de d'opportunité angamba raha zay ny filaza azy no tena hoe mba talentako zany amin'ny asa amy maha indépendant anahy. J'enlève de là zany ny hoe consultant pétrolier, ny fananako entreprise de travaux publics et génie civil taloha, ary eny fa mbola miasa am'izao fotoana zao, fa kalanany dralahy ny marché tamin'ny andron'ny fitondrana teo aloha. Fa indraindray moa zany ny tsy fantany hoe atsika le izy dia mba mandeha kely ihany ohatran'izany, fa misy velombelona kely eny ihany. Fa tamin'ny taloha zany a, rehefa mijery cinéma reny zany na mijery télé, de surtout le policière moa zany no tena malaza zany jerena taloha, de vo mandeha io film io zany, même pas 5 minutes de misy le maty, de tonga de teneniko hoe iry ny namono an'io. De tamy voalohany le izy zakan'ny olona ihany ny hoe bon, tonga de teneniko le olona hoe itsy ny namono an'le izy. Fa taty aoriana zany miverimberina le izy hoe ohatrany hitan'le ry foana le izy, de ozy ny olona hoe aa ianao aza miteny intsony fa manjary peu simba mihitsy le film, lasa ohatrany hoe manaraka ny teninao fotsiny, contredire ny teninao no any hoe engany mba tsy io no namono, lasa tsisy plaisir aminay intsony. Ary eny fa na de ny zanako ary am'izao fotoana zao de miteny hoe: "Papa, tu vas me spoiler le film." Merci Jaolahy Colombo mihitsy satria teny hiditra am'le Colombo a, "Tu vas me spoiler le film" ozy izy matsy anahy. Ka ny zanako zany hoe any amy zanako 12 taona, même pas 10 taona izy, de efa tia mijery an'ireny le izy le anankiray, tsy le Col- le le Colombo am'izao, fa talohan'ny Colombo le misy an'le manao an'le volombava ohatran'izao iny, izy tsy tadidiko ny anarany iny, ho an'izay mahatadidy a mba soraty kely eo ny de mijery an'izay foana izy a. De za zany miteny aho hoe ianona namono an'io, de maintenant il commence à en avoir marre, il me dit: "Papa, non, tu ne dis plus rien parce que tu vas me spoiler le film." De izy manaraka ny Colombo zany a. Fa ny ahy ndray no nampatonga an'le io karazana hoe oui, tu as spoilé, comment tu t'appelles, Hercule Poirot, ary Jaolahy ty mahay a Hercule Poirot mihitsy ny fijerin'ny zanako vavy a, ary hainy io. Fa ny ahy ndray zany hoe tany amin'ny fa 24 taonako tany amin'ny tany Floride zany, de misy isan-taona zareo manao recrutement zany, de manao fihetsiketsehana ny polisy zany, manao porte ouverte, de manao scène de crime mihitsy zareo, de efa misy classement zany ao hoe raha vao zay résoudre vanao zao seko zao seconde zao minitra zao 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 anao, de hoe parfait, excellent, vous ne serez jamais enquêteur na investigateur ohatran'izany, criminel ohatran'izany. Tao anatin'io zany de même pas angamba ny zahako atao reo le olona atao hoe 20 secondes, de hitako le izy hoe définiseko le izy, de atao zao, de nijerena an'izay le classement, de tafiditra atao anatin'le catégorie any hoe excellent investigateur criminel. Tena ny tena mba zesta mihitsy tam'izay ho fa mba mahay kosa zany. Fa taty aoriana le izy zany, rehefa nanomboka lehibebe ohatra zao, mipoitra indray le izy zany, ary teo no nahatonga an'le autodidacte, dia nanaraka formation ohatrany hoe à distance zany, online, hoe misy menjareo zany le grille sy ny karazany, de rehefa mijery an'izy ianao de ozy anao ary ananako naturel daholo reto zavatra reto dia Tonga teo amin'le journaliste investigateur. Inona no tiako hatongavana? Ny olona ao anatin'izany manao hoe investigation zany an, surtout amina domaine anankiray, ahafantarana hoe iza ny auteur an, ary inona ny tanjona, iza ny cible, fa maninona no io ny cible, hitanareo rehefa le ohatra zao hoe mandeha le bala zany de tsatoka ery ambony ery, de alaina le angle de pointena amin'ny laser, Le angle amin'izy ery zany an, na anaovana simulation mathématique amin'ny ordinateur dia hita le izy hoe teto le tir miainga. Zany hoe rehefa hitanao zany le fitsatoky le bala, na le fidiran'le bala tao anatin'ny corps-n'le olona, dia azokazao an-tsaina hoe tery no mivoaka eo, tery ny fitirin'le sniper le izy. Dia ohatran'izay ity zavatra mitranga ity zany hoe rehefa henonao ilay zavatra tenenin'ilay olona dia adidinao, dia azokazonao an-tsaina hoe iza ny olona mampiteny an'ity olona ity, ary ahoana izany ity olona ity. Calculer-nao le bala zany hoe ry de i de mitsatoka ohatr'izao. Calculer-nao le teny hoe reto aby ny tenenin'lery, tenenin'lery de fa maninona lery tsy miteny an'ity? Zay aloha zany fanontaniana anankiray. Amin'ny fotoana oviana nivoahan'ity bandy ity tao anatin'ny fitenenana ka iny fa nandray fitenenana? Dans quel contexte? Dia mipetraka koa izay fanontaniana izay hoe, oh, contexte ohatran'izao. Rehefa fantatrao izany ilay contexte hoe ohatrohatran'izao, teo izy nanomboka niteny trois quatre jours après, dia fantapantatrao hoe hum misy zavatra voatotohana any. Zao le izy an, ny asana hoe tsy asa moa zany le izy fa on le fait pour le plaisir, mais pour mon cas, j'ai la fierté de dire hoe ny émission-ko ty an de andrasana ary traduisena ho an'ireo le membre ny chancellerie présent any Madagascar ary misy organisme koa aty Frantsa aty tena mandika ny zavatra teneniko eto ary zay no mahatonga an'le hoe tsy afaka miteny eto aho raha vao tsy zavatra rationnellement ino ty izy teo mi-tenir amina zavatra anakiray non zavatra hoe Tsy tsy propos diffamatoire zany, mais quand je dis des choses zany an, au moins misy logique mamaritra an'iny ary logique irreprochable. Tamin'ny contexte ahoana nivoahan'ny vava ohatran'izao? Ary iza le tiana tifirina? Satria à travers an'le olona tifirina Nahafantarana hoe iza no mitifitra. Tandremo an! Tsisy hoe ohatra zany hoe za andeha hitifitra de olona tiako tena tiako no tifiriko. Non, tsy possible zany. Fa ny marina de hoe ny olona tsy tia anao fa mody eo akaikinao eo fotsiny no mitifitra anao. C'est très malsain pourquoi parce que là on parle de la politique. Ka rehefa maloto izy dia mieritreritra ny sasany fa miakatra izy. Io zany resaka maloto io. De mieritreritra izy hoe mieritreritra izy hoe tsy ho fantatra rehefa misy personne interposée miresaka na miteny à leur place. Je dis bien à leur place parce qu'ils sont pluriels. Ils sont nombreux zany je veux dire. Ils sont au moins trois. Zao re olona e. Ny zavatra nampianarina tany amin'ny cinquième, quatrième, troisième, amin'ny resana resaka étude de texte na manao dissertation. De matetika ao anatin'io tsy apetraka le auteur. Eo zany ianao maminany hoe i anona ny auteur an'io. Satria i anona no ohatran'izao, ataonao ny analyse de contexte, ity zavatra ity de tamin'ny taona zao nosoratana ary tao anatina contexte ohatran'izao, rehefa analyser-na le philosophie tiana ampitaina na le psychologie tiana ampitaina na le hevitra tiana ampitaina de mifandraindray amina artiste non plutôt écrivain ohatran'izao na auteur ohatran'izao. De ho an'ny olona mahay matetika tsy diso hoe tena Rabearivelo iny na ihany iny ohatran'izany iny interro teo iny. Any amin'ny Malagasy manko matetika misy an'izany. De ohatran'izay koa à peu près ny zavatra mitranga rehefa hoe iny anao zany mi-se lancer anao manaratsy olona. Ao ny zavatra teneniko anareo. Rehefa mba mitondra propos anankiray, Fleury no anarako dia mba illustrer le izy. Saika tena hoe fleurisseo le izy. Illustreo. Hoe ity tontakely dia ity ny porofo. Raha tsy izany lasa allégation et diffamatoire. Zao an, efa niteny aho hoe raha misy porofo any aminareo an, alefaso alefaso aty fa ho avoakako ary ataoko jojopilina mihitsy ny hamoahantsika azy amin'izay fotoana izay. Ny za zany mahita hoe Manao lanceur d'alerte zany le le olona. Tena hoe tena zavatra ohatran'ny hoe tena, za zany tsy andeha hanao hoe niveau zao na niveau zao an, fa ohatran'ny hoe tena hoe asa angaha mety zatra mijery Ino ty izy teo, film fa le film le polar tsy mahavoa? Je me demande zany hoe za manaiky an, fa à un certain niveau Andry Rajoelina limité, fa de là à dire hoe Andry Rajoelina tsy intelligent, nefa tonga tamin'ny filoha tonga filoham-pirenena izy de c'est vraiment dire n'importe quoi. Fa raha zany ny degré an'ny intelligence an'i Andry Rajoelina hoe de mody hanao coup d'état contre ny tenako ihany de mody lasa aho an, de avy eo aho miverina afaka roa taona fa oloko ihany no apetraka eo, c'est du n'importe quoi. Ny dikan'izay zavatra izay dia izao hoe, tiana tiana ampitaina any amin'ny sain'ny Malagasy hoe, Ingahy Mickaël anie olon'i Andry Rajoelina e. Izay ilay izy. Ingahy Mickaël namoaka an'i Andry, Ingahy Andry Rajoelina namoaka an'i Mickaël tany am-pigadrana. Dia misy zavatra adino ao anatin'izay zavatra izay hoe nasiana ny fona anie ireo olona ireo e. Misy zavatra adino ao anatin'ny zavatra tenenina hoe za manaiky an, ary tena teneniko hoe le vrai coup d'Etat ce n'était pas, ary mbola teneniko izay, l'acte et les actions nataon'ny capsat, kanefa na izany na tsy izany, nisy olona niketrika tao anatin'io zavatra io. Araky ny teneniko il y a il y a un mois de cela hoe olona tokony atao heureux no enjehanao omboy omboy omboy. Anisan'ny ni-participer ary nitsoaka tany Mozambique aloha zany Kofali zany. Tamin'ny fahatanorany nanao erreur izy. Ary tena nigadra le boay kely, gadra bonheur. Fa ireto cerveau naniraka azy tsisy hita. Aza adinonareo fa za no namoaka an'izany teto amin'ity fandaharana ity. Ary rehefa nivoaka ilay fandaharana dia voasambotra ireo boay kely ireo. Satria navoakako révélation teto. Ary rehefa voasambotra ny zalahy dia tany zalahy vao nitaraina ary niezaka ny niantso ahy. Dia nazavainy tamiko ny nahazo azy, nataoko ny recoupement, nanana farafahakeliny aho telo volana nanao recoupement, hitako amin'izay le izy. Tafiditra tao anatin'izany ny sekretera jeneralin'ny aviation civile tamin'izany e, niara-be trano e. Gadra bonheur koa. Iza no tsy gagazo facile tamin'izany? Na izay izao ary za zao, za zao manana dimy taona tompoko ô. Manana dimy taona figadrana politika. Toa niakatra fito taona akory ary izay. Fa tsy vonona ny hi-negocier an'izany aho satria ialana amin'le vava fotsiny, ialana amin'le vava sy ny zavatra mitranga hoe aa io fa zao fa zao fa zao, zay no tsy hi-negocier-ko azy. Fa tsy maintsy handeha ny fitsarana momba an'izany indray andro any dia eo mivoaka ny famarinana rehetra. Rehefa navita navita ny partie ny saziny ireto boaikely ireto dia navoaka. Fa rehefa mivoaka izy mbola tratran'ny raketa indray. Mandoa zao milliard raisany raha tsy zany raisany miverina any. Voatery ireto tanora ireto nitsoaka. Voatery nitsoaka. Sasany nitsoaka tany La Réunion satria mba na mba hoe vazaha. Fa nge Akofalia nitsoaka tany Mozambique tompoko. Avy any izy no nikarakara izay azo natao tamin'iny 25 septembre iny. Ary c'était même bien avant. Anisan'ny source nampigadra an'i Mickaël tamin'izany andro izany. Tsy adala ilay filoham-pirenena mahita hoe ity ity bandy ity nanavotra anà ary niaraka tamiko foana tao anatin'ny combat. Maintenant, misy resaka hoe aa misy milliard miainga à gauche à droite, alefaso ao le izy, alefaso aty le porofo de mba omeo kely koa za. Matoa nareo mahita an'izany de hitanareo zany de alaivo sary de alefaso aty de avoaka antsika. Atao ny recoupement. I Kofali ve fianakavian'i Christine Razanamahasoa? Christine Razanamahasoa betsileo 100%. Tsisy andraisany amin'ny resaka hoe karana na ny ray ary. I Kofali mety hisy karana. Dia ianao ve dia mandinika. Le ray avy any avy any amin'ny faritra atsimo, ny ray avy etsy Fianarantsoa, aty Ambatofinandrahana. Atsimo sy avaratra hoy ny fitenenana. Dia iny ianao tsy tia kano tsy tia kano avy any dia manao rapprochement dia manao montage fotsiny eo. Amin'io le montage, montage débile. Za ve filoham-pirenena? Eo am-pelatanako daholo ny tafika rehetra dia za indray no hanao coup d'état ao par rapport ny tenako. Fa maninona no i Andry Rajoelina ihany no haratsian'le bandy? Hoe olon'i Andry Rajoelina ireo. Rehefa izay anie le frappe e. Dia mora be no mitady hoe iza no tena niady tamin'i Andry Rajoelina e. Ankoatra ny mpanohatra e. Iza no tena niady tamin'i Andry Rajoelina fa tsy niady tamin'i Mamy Ravatomanga? Henoy tsara ny corps-n'le discours ao anatin'le zavatra tenenin'le bandy fa tonga dia mazava be hoe i anona sy anona no ao ambadik'ity zavatra ity. Satria tsy mahay. Tsy professionnel na ampitenenina. Zay mahatonga anah miteny hoe arakarak'le olona tifirina no afantarana an'le cible. Fa maninona an'i Christine Razanamahasoa no tifirina? Satria hoe tsy maintsy lotoina io. Ohatran'ny miakatra be ny kaotin'io. Fa maninona Mika, Mickaël no petafana? Président zany. Satria président mety ho candidat. Dia aleo lotoina dieny izao fa sao dia takona ato aho. Olona ao anatin'ny fitondrana ihany ary olon'ny ry zalahy teo aloha na Mamy Ravatomanga no tompon'andraikitra voalohany amin'io zavatra io. Za zany tsy hiteny ny ankiray ary tsy hiteny akory aho ny anaran'ireo bandy ireo fa affaiblissena de ohatran'ny hoe aa zay ne tonga hiaraka aminao e de mena poste. Misaotra anao Monsieur Razafimanjato Gasikara. Tena teneniko antsika izany an. Teneniko antsika izany hoe tena mila mandinika rehefa misy zavatra miseho hoe tena ahoana tokoa izany. Ity bandy ity no tena nanenjika an'i Andry Rajoelina. Fa rehefa nitenenina izy hoe fa maninona ianao tsy manenjika an'i Mamy Ravatomanga mihitsy? Mandrak'ity ny androany tsy nanao an'izany izy an. On lui demande quelles sont ses relations, la définition de ses relations avec Mamy. Il ne l'a jamais dit hein. Il ne s'est jamais expliqué hein. Fa dia ahoana moa izany? Ny andao ekena hoe misy izany le le hoe karana manatitra vola sy ny karazany. Ahoana moa ny nahitan'i Fleury Rakotomalala an'izany? Ivelan'ny palais. Fleury Rakoto. Ianao ne, ianao le miteny ne tonga dia miteny hoe mahita le olona zany e, le olona le olona ao anatin'ny palais. Le olona ao anatin'ny palais no mampiteny anao. Dia mitantara aminao hoe za masoko zao mihitsy le ty no mahita ny sakaosy no tenenako. Raha tsy diso aho ny fidiran'izany sakaosy izany, raha ny fahazarako izany, za tsy mandà hoe efa nisy izany tamin'ny andronay, tena nisy izany, tena niteny an'izany aho, nisy izany tamin'izany, fa saingy nen'ilay filoham-pirenena tamin'izany lasa indray izy investissez-n'ilay izy hividianana parabolique ho an'ilay vahoaka na hividianana pont Bailey any Ukraine hanavotana an'ilay Malagasy ao anatin'ilay cyclone rehefa tonga ny cyclone satria tsy maharaka le budget, tsy maharaka le budget malagasy zany. Fanaterana an'izany amin'ny harivariva amin'ny sivy alina iny. Dia iza zany sisa no mijanona ao amin'ny birao ao indraindray amin'ny sivy alina? Raha misy zany sanatria, tsy ny olona akaiky ny filoha. Tokony hieritreritra zany le filoham-pirenena hoe hum ohatran'ny misy tsy milamina ireto olona ireto an! Averiko aminao Andriamatoa Filoha. Averiko aminao Andriamatoa Michaël Randrianirina. Izao no teniko tamin'i Andry Rajoelina. Ianao no mahatonga an'ireo bandy ireo mafy. Ka raha tianao mafy ireo bandy ireo, le mafy dia tehirizo foana ao am palais ao Andriamatoa Filoha fa hiforitra aminao ireo. Omaly aho nisy olona niteneko izay hoe ne laissez jamais aucun périmètre na surface ho an'ny adversaire. Fa ho anenenanao io rapitso. Rehefa tonga ny tokoa. Ny problème anie rehefa miteny Fleury Rakotompanala tsy henoina e. Fa rehefa mitranga le izy zay vao hoe tena efa niteny an'io lery a. Alefaso ny porofo ry tovolahy, ny sary sy ny karazany dia avoakantsika. Dia ataontsika mamay izy amin'izay fotoana izay. Manaraka anao aho amin'izay. Autrement, aleo za tsy hiteny hoe akatony ny vava fa tohizo fa tsara. Tohizo fa tsara, mety tsara mihitsy. Zay angamba aloha ny amin'ny androany an. Atsasak'adiny tsika niteny an'izay, nazavaina hoe tsy mila teneniko akory zao de tonga nareo de efa kopy hoe ianona zany olona zany, reto aby zany olona zany. Olona candidat daholo zany ary matahotra ny hoe reto olona reto mifankahazo tsara ka samy mpiandry ry zareo. Samy mpiandry ry zareo mifankahazo tsara amin'ny alalan'ny finoana. Dia matahotra mafy mihitsy hoe lasa duo imbattable zany na infranchissable ny minisitry ny affaires étrangères sy ny filoham-pirenena. Inona maharatsy an'izany? Solidarité gouvernementale zany manidra maninona ianao raha miditra koa dia manamafy an'izay? Fa ianao ao anatiny dia me- tena zany tena hoe tena ary efa tany amin'ny tim izy no manao an'io. Dia voaroaka tany amin'ny tim tany dia nanangana parti ho an'azy. Dia nipetahan'i Andry Rajoelina hoe tsy hangery aty izany za- ay azafady ô, izany zavatra ataonao izany. Dia noraisiny ho adversaire ary fahavalo i Andry Rajoelina. Tsy mila tononina akory hoe iza dia fantatrareo. Iza aby izy ireo. Eny ary fa dia samby ho tahian'Andriamanitra. Misy ho tsakotsakoin'ny rehetra izay. Salama e, akory laly sarobaina. Salama daholo e. Maromaro tsika tato amin'ny youtube androany an. Mba asio j'aime maromaro re tompoko dia manaova koa abonnement. Manaova abonnement an, misaotra betsaka tompoko. Ohatran'izay koa tsika ato amin'ny ato amin'ny facebook e, mba manaova re abonnement e. Merci beaucoup an, tahin'Andriamanitra tompoko.